Papa, hoy aho ene, Madagasikara, handray ny lalao Nosy. Ny andro vitsy fa ny fanomanana efa aman-taona. Ny objectif voalohany moa izany ny fanomanan'ny atleta dia championnat de Madagascar. Vao mainka moa fa misy an'ity jeu ity dia nanomana misimisy kokoa izany ny atleta. Fa raha ny fanomanana izany dia eo amin'ny ligne droite farany izahay dia efa tonga forme daholo ireo ankizy ireo. Ny sélection izany dia vita androany satria androany izay nanao test farany. Iandrasana ny farany mihitsy izany ny hanome an'ilay liste any an-kôzy satria inona ny antony aty amin'ny faraparany ohatran'izao vao tena fantatra ny ankizy tena farany mafy. Izay no hahatonga anay hoe miandry farany mihitsy izay hamoaka liste finale dia 30 vavy, 30 lahy tompon toerana. Tena point fort-tsika angambany dia ato amin'ny vitesse e. Eo ihany koa nefa ny lavitr'ezaka. Ny tena tsy, ny point faible antsika angambany dia eo amin'ny concours. Ny lancer dia tena ananantsika lesoka kely satria eo moa izany le qualité ny Malagasy dia manana vatana be ohatran'ny Mauriciana antsika dia izay no somary sahirankirana antsika izany eo amin'ny lancer. Raha ny isa médaille ho iadivana eto dia 48. Faniriana angamba ny hahazo ny antsasany na ny antsasa-manila kely nefa moa ny olona koa raha ho avy eo nanomana. Eo ihany koa ilay fanontanianao teo hoe inona no tena taranja voatsindrintsika dia manantena antsika fa tsy ho latsaky ny 15 fa ny mihoatra ny 15, 20 mahery kely ny faniriana. Ny ezaka angamba aloha moa izany dia hoe niezaka ny atleta no nanomboka nanao ny ezaka ary ireo atleta ireo any anatin'ny club-ny dia efa tany izany nanomboka ny fanomanana ny club any anatina ligue tany nanomboka ny fanomanana itsika teto an-toerana efa nisy championnat national natao efa teto anatin'ny fanomanana ireny nisy tamin'ireo atletika ireo nandray anjara tamin'ny compétition internationale ohatra ny farany teo ny francophonie tafiditra anatin'ny fanomanana ireny ny ampahan'ireo atletantsika ireo ankoatran'izay nanomana teto an-toerana nisy ihany koa ireo nandeha tany Chine na tany Sénégal donc tafiditra ao anatin'ny fanomanana daholo izay rehetra rehetra izay fa angamba raha ny fanomanana ho lazaina dia ilay fanomanana farany niononanay izay fotoana nanananay nafanay nampanao ny fampivondronana. Tsorina e, tsy hifamitaka tsika, ny tonga lafatra tsy misy fa tena hoe natao ze tena azo natao. Ny fahasalamana androany tsy dia misy hoe olana manokana ary angamba zay anisan'ny zavatra hoe nampiavaka kely an'ity fampivondronana ity satria ohatra hoe tamin'ny herinandro tsika dia nanao fitiliana ny taux d'hémoglobinémie amin'ireo athlètes ireo. izay niarahantsika manana tamin'ny ny mpampianatra mpikaroka avy any amin'ny université ny Tulear, niarahana manana tamin'ny mpikambana ao anatin'ny federasiona, niarahana manana tamin'ny ekipa médicale ny Mesupresse. Ary ny tombony angamba dia izay koa hoe ny ministre coach dia anisan'ny nanampy ny fédération be dia be. Dia rehefa natao izany izay fitiliana, tsy nisy ny voan-tazomoka, nisy ihany ireo izay nahitana ohatra hoe nahitana bilharziose, nisy ireo nahitana katsetsitra tao anatin'ny ny tsinay fa efa nahazo fitsaboana daholo. Iray tamin'ireo 74 ihany no nahitana hoe latsaka ambany ny hémoglobinemiany dia efa nahazo fitsaboana ihany koa. Dia androany moa izany tsika efa misy dokotera manara-maso isan'andro ary mipetraka any amin'ilay toerana fanaovana an'ilay regroupement dia na somary tara ara iombonanay ilay izy androany fa efa manana ny kinésithérapeute koa izany tsika manaraka an'ireo atletantsika ireo. Fifantohana angamba ny fifantohana amin'ilay épreuve de discipline zany no hohanina atao zany. Izany hoe mandeha resaka manome moral ny athlète zany tsika zany. Allez, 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 pas encore. Il nous reste 5, 4, 3, 2, stop. Allez.